Atolotry ny Radio L'Ambassadeur ho anao anio. Mamoana. Solofo, Mbola, Eva, Simonety, Sahondra ary Aina no hilalao ny tantara. Eny letsy ry Richard. Dia ahoana izay ry dada? Ela ela letsy vao mahita an'lah. Nga hita e! Sahirana amin'ny asa dia izao vao tonga aty aminareo. Ee. Dia izao ve ianao anaka vao mamangy anay? Tena manadino ray aman-dreny mihitsy ka. Ô ry dada sy mama a! Matoa tonga eto dia tsy manadino fa ny teneniko anareo ity nge hoe za tena sahirana amin'ny asako e! Eny e, marina ihany aloha kanefa ho anay efa olona lehibe tony ange e! Mba mila tsiditsidihana matetika ihany fa tsy fantatra izay fotoana hihaonantsika e! Efa kely sisa. Tazanareo zao ry teo narary tsy mba nitsidika ianao nandray mandeha aza ny ankizy mba tonga daholo. Tonga matetitetika eo ihany ny ankizy. Eny fa za nge efa nandefa vola tamin'iny e. Ka hafa mihitsy le mba fanatrehanao e. Ah, efa mba misy solontena kosa moa dia mba zay e. Fa zao za efa tonga dia aza mieritreritra an'izany intsony nareo. Eny, misaotra aloha ny fahatongavana, misaotra mihitsy fa zava-dehibe ho anay izao. Zay nge hoa. Dia tokony ho tonga matetitetika. Eny e, raha ohatra ka milamilamina ny asako dia afaka mandalo ihany ka. Fa hono ary Richard. Ahoana izay ry dada? Fa asa inona ity dia maharaikitra foana aloha e? Ohatrizay. An! Za nge ao amin'ny toeram-piasako ao tena sefon'orinasa e! Dia manana andraikitra be dia be mihitsy e! Nga tsy fantatr'i dada izany? Ohatran'ny tsy dia henoko loatra ko. Za nge eritreretinao tsara a! Amin'ny 7 hariva vao mody. Taloha le tany dimy ireny, zao za lasa nitombo indray ny asako. Dia mitombo izany ny vola raisina? Tsy inona koa ny vola efa kely dia kely e. Ka nareo ty toa manana tômôbila firy ko? Dada koa rangah dia. Fa zao dada, reto mba misy fanomezana kely omeko anareo izany e. Aiza izany? Mba Aiza? io e solombody akoho. Tay! Io. Misaotra Inona ty betsaka le ty? anaka. Inona io? Akoho, akoho. Hay tena akoho mihitsy zany ka. Ie. Dia. Misaotra letsy a. Nareo mety hihinana akoho angamba efa elaela ihany sa? Hay, tsy tsaroako intsony zany tsiron'akoho Ie, zany. ie, tsy mba mamono an'izany mahitsy anay koa ze anay vady irery koa ve? Tony zany zao le hoe poulet de chair sa akoho gasy tony? Tena akoho gasy mihitsy io ka. Kay. Efa nomaniko anareo manokana mihitsy io akoho io. Misaotra letsy fa amizay koa zay tsy sahirana mamono tsony fa zao mihitsy no mety, tonga de hena aterina. Ein, ny tsara amin'io zao atao rondrony metimety tsara mihitsiny. Misaotra leroa. Ie, mety amin'ny fahasalamanareo. Ie. Sady dadanareo koa anie mikohokohaka io zao e! Tena mila ron'akoho mihitsy. Zany ve? Ie. Ein, Zany daholo zava-misy. Sady ny andro mangatsiaka, dada tokony mila mafana ange e. Ka aiza le mafana ary ko? Arosoy. Andraso fa rehefa manaraka an, dia hitondrako akanjo ba dada. Zay. Aza avela ho dila ny ririnina raha izany. Aa, tsy ela zany ka. Fa zao leroa. Ahoana izay? Ah, maninona moa ty izy teo? Araraotina ny fotoana hihaonana. Naheno feo zahay. Naheno feo? Ah, ataoko fa zava-marina izy ity satria tsy olona iray no miteny aty aminay fa tsy latsaky ny telo angambany. Ny amin'ny asako ve izay sa? Ah, ny tokantranon'ingahy. Toa manao vady anaky telo hono ingahy. Marina izany sa ahoana? Fa iza aloha niteny an'izany dada e? Ee, tsy mila fantarina ze niteny an'izany. Fa zay ny zavatra henonay zay. Ka tsy mety zany a! Fiainako manokana zany ry dada, tsy hitako izay idiranareo Io amin'izany. ary, io ary. Tsy maintsy miditra izay ray aman-dreny. Zanakay anie ianao anaka e! Raha misy mahazo ny tokantranonao a, tsy afaka hijery fotsiny ianay. Fa za ve zazakely aminareo e? Ee, tsy zazakely elah fa zao, tsy mety le hoe mijery arina tava, efa hita fa misy zavatra tsy milamina ve de ho henoina fotsiny zany? Zany no maha ray aman-dreny anay zany? Amiko zany ry dada a! Milamina tsara ny fiainako amin'izay. Oh letia! Tsy, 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 tsy hitako izay mahatonga anareo miasa saina amin'izany. Fomba an'iza tato amin'ny fianakaviantsika letia izany mampirafy izany a? Anay mivady zao efa 40 taona nivadiana mbola tsy nisy an'izany dia gaga aho hoe any amin'ny taranaka ve vao hanao an'izany ianao? Izay! Fantaro izay! Fiainana taloha izany ko! Nga rehefa hoe fiainana taloha dia dia mandeha amin'ny fahamarinana fa ny fiainana ankehitriny izany dia hivarina ho any an-kady. Nareo rangaha tena manao izay mandreraka mihitsy ka! Marina e! Tsy mety izany ry Sara! Aza mampirafy izany ialahy! Manao izay mahatezitra anah mihitsy nareo a! Inona no tokony hahatezitra elah manao tsy mety indray no tezitra? Ka ny fiainako idiranareo manokana mihitsy. Dia tsy maintsy miditra izay satria hita fa tsy mety izany. Ny tokony ataonareo izao izao a, izay metimety ny fiainanareo no atao tsara. Eh, dia manasa tanana ny amin'lah raha izany ny ataon'lah a. Mba hendry anaka. Elah anie sao ny lahimatoa e. Elah no jeren'ireo zandry rehetrarehetra ireo. Fantaro izay. Zay mihitsy, enao no mba modelin'ireo ankizy ireo nefa dia enao indray ve nanao ohatr'izao? Za rangah aza omena sermon fa tsy tiako izany a! Efa niteny aho izay a! Dia lazao fa sermon indray moa ny fananaran-dray aman-dreny. Hita fa marina izany ko! Dia hanohy an'izany fiainan-dratsy izany izany? Tsy rarako izany rangah fa nareo manao izay mahatsiravina anah a! Eto mankaty daholo ny fananako, fanahy daholo nge reo e! Ary tadidio tsara a! Nareo mianakavy rehetrarehetra reo a! Za daholo no mamelona azy! Tadidio tsara izay! Dia raha ohatra izany ny ataonao a! Dia tapaka hatreo ny fifandraisantsika izany! Eny aroko! Mbola ho fotsy ny volon'lah fa tadidio izay. Tsy rarako rangahy zany an! Manao ahoana dada? Ah! Voahirana marina. Za zao efa ela be no tary ambadika tary nanao ody kay dada aty Andavadrano no sitondrano. Ie! Ny trano marina kay eo tsy mihidy. Ie midanadana be izy zao nidirako teo. Raha misy miditra moa amin'ny reniko. Ka sy na hiditra ary izy inona no alainy ao moa e? Sady dada ty ve hoa tsy fanina misinton-drano miondrika be ao e? Misy fotoana fanimpanina ihany fa tsisy anao ary ko! Iza moa no hisinton-drano eto? Mba mitandrema ihany an! Eny e! Miezaka mitandrina mihitsy aho satria fantako hoe raha fanina eto aho tonga dia mihoaka any. Ka zay indrindra mantsiny. Sady nareo ohatra misy tension an! Mba efa antonontonony aloha izy izao fa tsy dia tena niakatra be intsony. Kay! An! Fa zao aloha dada no alehako aty a! Ie! Aho hoa saika mba hisambotra vary iray kapoaka. O ry kiala kely a! Inona no samborinao aty aminay aty? Tena tsisy hohanina anay dada a! Eh! Nareo tanora ary milaza an'izany ko maika fa zay ato tsy tsony. Inona no omeko anao eo? Hatramin'ny maraina hozy dada nivarotra kitamenaka, nitety kitamenaka fa tsy nisy nividy. Nody fotsiny aho. Ny ankizy nefa ao an-trano ao an, noana. Dia ahoana hozy le maro amin'izany? Inona no ataony eo ko izy koa ary mijery karama any mbola tsy miverina hatramin'izao ko. Raharaha ty fiainantsika mianakavy ry Tena mampalahelo aloha tsika e. Ssss dia miaina ato anatin'ny tsy fahampiana lavina angaha vao mba hisy masoandro mihiratra? Tena zany mihitsy indraindray aho dada ao an-trano ao a, mitanondrika dia mitomany. Ee, aza kivy aloha na izany aza. Dia mieritreritra aho hoe mba hitan'Andriamanitra ihany ary ve hoa izao fiainako izao. Tena sahirana any anay e! Eritreretin'i dada tsara fa efa vovo-tsira fotsiny, izay no atao laoka ao. Dia izao tsika miteny izao a, tsisy sakafo ao. Humm. K'inona ny azonay atao eo ko? Reninareo koa izao vao lasa any an-tsena any nijerijery voankazo any, vola 500 mba nentiny any. Voankazo atao inona? Tsy aleo ve hividianana sakafo e? Ka hay tokoa tsy fantatrao fa zay nge izao manao jus de hoentina le mitetitety reny koa e. Nanomboka oviana ry dada? Tamin'ny herinandro ko. Kay ve? Dia mba misy tombony ve? Misy ihany fa efa mba misy kely eo e, ohatra hoe manodina zay zao 500 ny any aminy any de zay azony zay, fa ny siramamy koa mantsy mbola hovidiana rehefa avy eo. Fa ndraindray zay mampiasa vola 2000 ozy enao a! Fa mba mahazo tombony eo amin'ny 3000 eo dia mba misy 5000 entina mody izany amin'ny hariva e. Kay kosa ry dada za mba manam-bolako. Efa manana an'izany. Ie ka atao ahoana fa tsy maintsy manao ny tenako. Nenay ny ankizy zao tena mampalahelo e. Ka mba manaova zavatra hafa rehefa tsy mandeha ny kitaha-menaka. Ka ataoko efa mikaroka mihitsy fa le mba vola kely ampiasana hanodinana anaovana an'izay mihitsy no tsisy e. Dia le maro ve dia tsy mba hahita mihitsy na izany aza e. Oh ry dada, mitarika sarety kelin'olona ange ny asany e. Rehefa mahita izy a, mahita, rehefa tsy mahita izy a dia Karama mieo be anie fotsiny. neny zalahy reny. Tsy misy karama zany fa zay hamely le olona azy dia mitanin'andro eo rehefa tsisy dia eo. Dia izay teneniko an'i dada zay hoe za no mivarotra kitapo menaka kely eny dia tsy hitako izay azo atao ary tsisy sakafo ao a, ny ankizy ao enina be zao. Ao aloha ampio kely aho hitondra an'ity seau ty mankany an-trano fa rehefa mba eto ihany ianao. Ao ary e. Ie, ty zao dia anaovana jus zao ty rano alaiko ty. Ao ary. Dia inona dada ny hitondranareo jus? Eish e! Ataoko dia tavoahangy plastika anakiroa zay mba misy ato dia zay no hitondratondranay azy roa eo miara mandehandeha any zay. Andre gaga eo, dia mba mahalafo amin'izany ve? Mahalafo ihany fa indraindray imezan'ny olona moa indraindray dia ataon'ny olona resaka hoe mpivady aditra mampalahelo e. Ka zay indrindra mantsiny. Dia ahoana zany le vary dada? Tsy mba misy hamonjenao anay ve e? Misy ao fa tapa-kapoaka ny ao. Dia Tsy maninona e. Dia ahoana zany zay indray zany no tsy mihinana raha hoentinao zay? Sy aleo aloha mba ho anay dada fa mahanena ny ankizy kely e. Tokony mba ho soloinao ihany na izany aza. Omeko neny dada raha vao malafo kitamenaka ah. Misy olona niteny tamiko hoe tondrao maromaro dia ho any aho rehefa avy eo. Ahoana e? Io anjoron-trano io misy sachet zay dia io ilay izy io. Ao le jus e! Ao le jus! Madama a! Anaovana ve anao? Ity indray ilay ramatoa be mpitety jus. Jus ô! Mahagaga mihitsy ity ramatoa ity a! Ary 100 200 dia efa mahazo. Efa antitra be ity izy nefa dia mitety jus. Tsy niteraka ary ve izy sa ahoana? Anaovana jus ve ô? Itony izao tokony olona efa hakainako. Lasa aloha antsoiko mihitsy. Eh! Ô ry bebe a! Ahoana izay madama? Hanaovana jus nga anao? Avia kely aloha ianao aa, avia kely aloha nge ianao anontaniako kely azafady e. Ahoana izay? Fa ahoana raha neny no amin'izao taonanao izao mbola mandeha mitety jus ihany e? Tsy reraka ve? Reraka madama fa tsy maintsy arako. Hita fa sahirana e. Fa ianao izany tsy niteraka? Niteraka ka dimy be izao ny zanako. Lahy tokana dia efa-bavy. Dia ahoana? Efa niteraka dimy be izao ianao ko maninona ianao raha mba mipetraka any amin'ny ankizy fa inona mahatonga anao hanao an'izao asa izao? Ah, miangatra ianao madama. Izy efatra mirahavavy ah, somary sahirankirana kely aby. Lehilahy matoa indray ah, tena manan-katao ah, ary manan-karena. Fa tena mandreraka e. Tena manahirana fa dia izany hoe tsy niteraka ny ratsy e. Otri. Fa ahoana Raneny e? Samy manana ny sainy moa ny ankiziko. Izy ve dia ho didiana hoe tsy maintsy hamelona anao eny? Dia ny tena no manao izay hahavelona ny tena eny e. Sady jereo ange ny zavatra amidinao e! Ny vera isotroan'ilay olona ohatran'ny misomitamitaka hafahafa. Jereo ange ny rano hanadiovanao anazy, io ve tsy iray zinga raha bebe a! Ka ety be vovoka be mihitsy madama, moa mikasika an'le rano indray tsy zakako raha be loatra e! Moa radada koa tsy afaka nandeha androany satria narary izy. Somary voaserisery kely dia mikohakohaka dia manahirana be ny tena mivarotra jus nefa izy hikohakohaka eo akaikin'ny jus eo e. Tena tsy mety izao an! Tsy mety izao, mankarary io. Io rano io ve izao mba nampangotrahana sa ahoana? Zay indray aloha dia mba secret anay mivady manokana kosa e, fa zany ve dia ho tenenina aminao? Ee, ohatran'ny tena tsy azoko antoka ireto jus anareo ireto ka. Tsy manintona mihitsy raha bebe ilay izy a! Mba mividiana moa madama fa na dia atao hoe mba hividiananay vary iray kapoaka kely androany aza mba ho anay mivady. Ty lokony ohatran'ny tsy dia mandresy lahatra ahy, tsy hay hoe loko maloto ve sa loko tamarin ve io sa inona? Ah mbola tsy nahalafo mihitsy izao ao hatramin'ny maraina aza mangitsy be ny andro. Mba mividiana moa madama na tsy maninona na 100 aza vidianao e! Mba mitambatambatra eo. Humm! Tena tsy resy lahatra ny hividy mihitsy aho Rabebe fa ngamba ianao omeko an'ity 1000 ity mba fanampiako kely anao a! Misaotra betsaka madama fa tena be dia be ity nataonao ity a! Mba mahazo vary antsasa-kilao sy anana kely izao ity dia mbola handeha hivarotra aloha dia misaotra indrindra ary e! Ie, malafosa Rabebe dia mba dinidiniho ihany izay noteneniko teo izay a! Eny tompoko. Ao le jus e! Ao le jus! Ary 100 dia 200 dia efa mahazo. Fa maninona izany zazakely izany ry Voahirana? Humm, efa maditra foana akia io avy ohatr'izao foana. Toa dia mivazavaza eriko. Eny e! Hatraiza dia efa maheno ny feony. Za raha ataoko rehefa mihetsika ny lohako dia kapohako io e! Sh! Zazakely io koa ve ry anona dia kapohana? Inona no fantatr'io? Ny adim-piainana aty efa mandreraka koa izy koa mbola maditra ihany. Nareo koa angamba efa leran'ny adim-piainana any koa ny zazakely ny anaparana. Sady amin'izay toa masiso ery izy izany. Nga tony lamba kely tony tsy sasana? Fa hazina koa ela be ary vao maina ko. Andriamanitra ô! Le vao avy pipizana iny ve dia hazina? Ahazoko aloha ki fa koa sahirana. Zay no mampasiso be azy io. Sasa lamban'olona etsy vonjena, ny anona etsy vonjena tsy tratrako intsony ny anay. Koa na izany ary ko. Fa zao ki no nahatongavako aty amin-dry e. Ie, toa salasalam-potoana be tokoa. Hitako. Tsy hita intsony izy ity fa mafy ilay fiainana e. Mba vonjeo 5000 any akia aloha fa ilay hofan-tranonay ilay tompon-trano moa izany no marimarina kokoa e. Tena kizitina be ohatr'ireny inona ireny dia ho roa any hono ianay efa tara dimy andro ny hofan-tranonay. Inona no omeko an-dry eo? Aza atao an'io moa e! Mitovy ihany tsika zao. Za aza akia maly vao nitotototo tany amin-dry dada nitady vary tsy nisy nohanin'izy enina mianadahy kely. Saika efa tena nampifilafilahan'i dada be aho vao nameno tapakapoaka. Andriamanitro ô! Tena marina ny ato aminay tsisy n'inon'inona. Mba 5000 fotsiny ankia dia mba ameko ny an-dry rehefa Tsy tonga manana aho vola. fa vatan-drakitra aza efa novakiako tamin'ny 2 volana lasa izay. Tao anatin'izay vatan-drakitra izay tena teneniko an-dry iray alina. Tena marina izany. Henjana koa ity. Dia ho aiza izany any mianakavy raha sanatria ro an'ilay tompon-trano indray? Trano efa mitete velona io ny efihinao. Koa manina kira maka any amin'i Richard a? Anadahintsika anie iny e. Ozon-dry. Aky efa fay e! Sady manahirana be ny miditra any an-tranon'ireny mpanakarena ireny. Vao mitsofoka fotsiny ndry dia efa ataon'ny vadiny jery ambony ambany. Tsapatsapao ihany aloha. Akia tsaho any e! Laoko aza miala ao amin'ny trano toy izay ho andeha ho any. Ohatran'ny hoe tsy mpiray tampo ny andraisany anao. Dia tsika ve hoa akia tsy mba hifandray amin'iny anadahintsika iny mihitsy izany mandrakizay e? Ka izy mihitsy ange no tsy mety hifandraisana e! Nga fahadisoantsika izany? Olona manambonimbony tena be iny. Eny e! Tena henjana tokoa aloha ilay fiainana ko. Izy a tena manam-be, tsika tena hoe zara fa mihinan-kanina. Mandry fotsy no betsaka. Tena miangatra rangaha zao Andriamanitra zao a. Eh, dia efa tsy miteny intsony k'inona moa ny azo atao? Izao izany angamba ny anjara. Dia ahoana ilay 5000 izay kia? Efa hoe tsisy hoa aty fa ndry koa ve nahoana e? Na izay mba misy ihany ary moa dia mba Savao aby ny ampipiako e! tranoko raha misy ato. Za koa ve moa hisava an'izany fa mba. Tsy afeniko an-dry fa ny anay ato matetika dia ranom-bary foana no atao be dia be. Tena mampalahelo, jeren-dry nge ilay zanako e! Tena mahia! Nefa dia tsy hitako izay azo atao. Miezaka ihany anie akia mitady vola, mitotototo. Mba jeren-dry koa ny paoziko fa tena taolan-katsaka fa tsy hitako izay atao e! Nga io zanaky ndry zany tsy minono tsony? Tsia, tsy minono tsony io fa dia fanako ranom-bary, zavatra tsisy nono ako. Eny ary e! Sa sao dia mba vidian-dry aloha ity akanjoko ity rehefa zany? Ndry ity ve adala e! Efa hoe le vola mihitsy no tsisy atoko. Kay moa. Zlao ary aho zany aloha andeha fa mbola hitady an'izay indray indray no ahitana an'izany izao. Ry dada ary izany milaza tsy manam-bola. Eny ary kia, Zay ary moa izany e, aa misaotra kia. Ie, inona indray moa izany no nahatongavanareo roa? Sao dia mieritreritra hindram-bola indray aloha fa tonga dia tsoriko ny marina a! Aiza koa ry dada a! Izay ary izao tsy nihinana hatramin'ny alina fa dia lasa fotsiny nandeha amin'izao any reninareo. Toa tonga dia fefy be ry neny dada zany e! Ee ka efa mankaleo loatra ity fisamborana tsisy farany ity. Fa izay mihitsy ry dada ny antony hahatongavanay aty aminao a! Izany hoe saika izay efa bavy mihitsy ny hiaraka. Fa Saholy sy Anta hoe tsary afaka fa nen'i Saholy a, nisy nangalatra tao ilay kisoa kely vao novidiana ilay hitan'i dada ilay kisoa gasy kely ilay nitrosany vola iny. Nisy nangalatra tao hoe alina. Dia vao lasa nifampitady amin'izay ihany izy. Dia i Anta indray hono a, tena loza. Fa maninona? Lasa any amin'ny polisy any faly ery Rija hoe a, tratra nangaro-paosy. Dia asa izay izay nahazo an'ireny ihany. Eny e! Nefa efa fotoana vita ny anay efa bavy mba ho aty amin'i Dada. Hanao inona aty nareo izany? Sady mba mamangy anay Dada a! Moa saika mba hifampidinika amin'ity fahantrana ity. Ie, inona izany no hevitra ary? Tena henjana no mahazo antsika mianakavy marina. Anay dia tena hoe tena mitrongy vao homana, mahanena ny ankizy. Ah, dia tsy miteny koa e. Ka ny eritreritra anay a, azon'i Dada, hoe maninona antsika raha mivondrona ho any amin'i Richard. Dia hoe hiresaka any. Ka inona dia ho resahana any? Ka izy anie dada mba manana amintsika e! Inona fotsiny ary ny ilaina an'ireo fananany be ireo? Zanakanao nge iny e, zo anao no mba miteny azy. Anareo izany fa efa afo nandoro ny lambako raha resaka Richard izany. Tsy miverina amin'izay intsony aho. Fa naninona? Ee, nareo tsy nahita ny nanaovany ahy teto fa zany tokoa ny hoe maivana ohatry ny ahitra, tsisy maha olona ray aman-dreny an'ny tena ny nanaovany ahy teto. Dada raha zany ataony an'izany ko makiana fa zahay. Ka zay mantsy no tsy tiako handehandehanana any aminy any. Ka nieritreritra anay hitan'i Dada hoe tsy olona iray intsony no mandeha any fa tsika rehetra rehetra mihitsy an manao rodorodo mba makany mba mampatonga saina azy koa fa raha vao tsisy manaitaitra anie izy dia tsy mahalala ny Dia inona tokony moa izany ataony le e. tena ho aleha any, hanao inona any tsika? Ka tonga dia mangataka fanampiana tsotra izao fotsiny e, hoe inona mba azonao atao amin'ireto ray aman-dreninao sy ray tampo aminao ireto fa matoa izy an nomen'Andriamanitra an'ireo fananana be ireo dia mba tokony manana adidy amintsika izy. Marina le eritreritrareo mirahavavy fa le hanatanterahana an'izay no manahirana. Heverinareo moramora moa ny hiditra ny vavahadiny ao? Raha tia ka vao mahita antsika mihitsy izy vahany eo ny alikany. Hay tsisy an'izany moa dada fa olona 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 ray tampo sy ray aman-dreny koa ve atao an'izany? Amiko aloha. Andao aloha ho any Ny fotsiny. fandraisany ahy tsy ray aman-dreniny, ny fahalalany anareo tsy ray tampo aminy fa olom-pantatra. Zay. Tsy maninona dada aloha ze ataony eo na torahany vato aza fa andao aloha ho any a. Dia oviana zany? Ka miandry an'izy roa vavy izany dia aleo mba mavesabesatra ny delegasionako. Izay mampahafaka an-dry zareo. Eh, ahoana re izany e? Sa hoe tonga dia ho any tsika e? Dia tsika telo irery ve? Mama moa izany lasa mivarotra. Izy mivarotra izao. Izany ary moa. Olona tokony efa hisotro ronono rangahy ko lasa zao indray. Eny e, marina daholo izany rehetrarehetra izany, fa dia inona loatra angaha no dia nahatonga antsika teo anaty fahantrana velona ohatr'izao? Za dia manontany tena mihitsy ry dada, nefa mahagaga koa anie ilay Richard tafa e! Eh, tsy hay intsony izany rehetrarehetra izany. Dia ahoana izany? Andeha e! Andao any aloha dada. Ndao ary izany ko! Aleo velezina ny vy dia mafana. Salama tompoko ô. Ahoana? Ahoana kay ny anareo izay? Mba hitady an'i Richard azafady. Hay. Fa iza kay nareo? Fianakaviana izay. Izay fotsiny tenenina hoe tonga ao ny fianakavianao mitady anao. Eny ary. Andraso kely vetivety an. Tanàna an'izao rankizy marina. Tena marina jereo ty trano. Hitako, tena Fa inona tokoa ary ny tena fidiram-bolan'ity lerisa kely ity e? Dia tsy hay aloha dada fa dia raha mahita aloha izao ny fananany. Fa inona hoe ny itadiavanareo azy? Eh! Dia voatery tsy maintsy ho tenenina koa ve izany fa misy antony ange tonga matoa tonga aty ny olona e! Sady fianakaviany nge akia izay e! Ka zay no nasainy noteneniko ko! Mba asaivo maka aty vetivety fotsiny izy e! Zay! Eny ndray ary ko! Avonavon'izay olona koa izany! Toaka efa fantatra izany dada a! Atrehano eo aloha izay zava-misy fa efa izay ny hahatongavana aty. Hita ho'ako. Mandreraka. Andraso kely vetivety ary hoe. Eny ary. Izany izany ity ny tena hoe miandry vazaha. Tsy mba misy seza ve akia ipetrahan'i dadabe a? Dia tsy haiko mihitsy aloha fa aleo miandry anazy ka. Seza fotsiny ve ry kala kely ity dia asiana resa-be ohatr'izany a! Angalao seza ao! Dada niteraka azy ange io ky e! Ok zao fa fatany zany reto a! Avelao ho torana eto aza izy vao tonga eo. Petraha dada aloha eo tokonam-baravarana eo a! Iza? Aleo rankizy te hivezivezy eto aloha. Manatanjatena koa ty. Ka tsy hay na amin'ny firy izy no ho avy eo na amin'ny firy. Hitako. Manoatra koa ny ronono ireny mpiasa birao ireny. Henonareo ve izany fofon-kanina izany ry reto? Mampihetsika kankana. Nga ato izany? Ato izany ko. Zany ve tsika tsy nahatratra masaka? Enga anie. Andraso eo Paolo raha hanome an-dry izy. Misy fitenenana hoe mampanakarena hono moa le matratra masaka any an-tranon'olona sa hoe ahoana tsara? Taky mba hanakarena ihany tsika raha izao. Tony izao ny tomobile mitorehitra fotsiny eto, tokony mba hamelomana antsika. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. Raha tsy fananam-pokonolona izy. Aiza koa ary izany eritreritry voahirana izany? An'azy ange io e! Eny e, tokony mba hisaina ihany izy dada marina. Eh, ka rehefa tsy misaina moa vanona atao ahoana? Fa na zany na tsy zany tokoa aloha tena be vola ihany izy a! Reo ary zao tôbila miasa aby. Nefa dia tsy mahafoy. Eh, mandreraka ity miandry ity rankizy. Mipetraha aloha. Tsy maintsy hipetraka ihany aho rehefa izay ko. Marary eo ny lamosina. Tena reraka ah. Hitako. Tsy mahalala fomba loatra indray le risaka. Dia aleo mitombina eto amin'ny tany eto aloha fa. Tsy firaharahiana mihitsy kia. Tsy mba hita hoe ny havana ny tongo nen'olona rangaha hoe ny havana ny tongo ao mihazakazaka ohatr'ireny inona ireny. Zay tsy mihidina ihany. Ko havana mahantra aroko. Zay tokoa. Ary sao dia mba tokony nanao metimety tokoa aloha tsika vao naka aty. Dada Metimety ty amin'ny koa dia. ahoana? Ka zao zao ampiandrasany fotsiny eto ko. Inona no metimety ho apetaka ary? Nga misy? Zay no ataoko hoe dada koa dia mampime ka. Ary sao le reto tokony hiakarana any e? Sao dia tsy fantany hoe tsika ary reto? Sa le mpanampy iny tokoa no mandainga? Andao rangahy tonga dia ho any e! Ary raha tezitra eo izy? Olona fianakaviana fa tsy hoe olona hafa. Ndao, ndao, ndao hiakatra isika, ndao. Ee, ndao. Za mihitsy nitarika azy, sanatria ve dia handroaka ahy izy? Hitako. Ndao ary. Hody ô! Hody ô! Hody ry Sara a! Odry! Fa atao niditra nareo? Iza nampandroso anareo? Ee, ela loatra e! Izay koa nge mba olona manan-katao ihany e! Mastika be ny ramose raha tratrany eo nareo hoe tsy nampandrosoako e izy mbola tsy niteny hoe ampandrosoy. Fa izy izy aloha ary dia aleo izay tonga dia ho any. Izy mbola matory. Inona? Andriamanitra ianao ô! Ka nga tsy nofohazinao? Hitako! Ka izy raha vao fohazina dia ohatrin'ireny sakapilo kely ireny. Kay ndry mihitsy izany no tsy miteny aminy eo ko. Hitako! Tsy mety ange izany e! Dia izay izany miandry vasoka fotsiny ao. Ka za matahotra ko. Fa aiza ny trano fatoriana andehananay any? Any ambony, mbola any ambony any. Alao izay ho any. Ndao, tariho izay fa alao izay ho any. Eny ary ko. Ato amin'ity varavarana ity. Hody ry Sara a! Hody e! Fa ahoana ny anareo? Ô rangahy ty a! Dia tsy mba misy arahaba akory ve fa tonga dia izany ny fanontaniana? Ka zany mbola manao zavatra matoa mbola tsy tsy mipoitra e! Ko na zany aza ve? Dia mba rariny ve izany ampiandrasina ela be ao izany izay? Ataoko fotoana fatoriako izao. Dia nareo koa ohatran'ny tonga dia manaitra izany e! Hum. Izao no izy e! Tonga aty izay a! Satria mba tokony ho aseho ny maha mpiray tampo anareo a! Tokony aseho koa ny maha zanaka an'ingahy. Ohatran'ny tsy azoko ilay teninao. Ho eto ny resaka ry reto a! Ao! Zao ry Sara a! Zay zany mieritreritra hoe tokony mba hanampy ny mpiray tampo ianao satria tena sahirana mafy anie zay e! Ianao tsy tsy midina any amin'ny misy anay any dia tsy mahatsapa ny fahorianay. Na tsy hoe zay ihany fa ry dada sy mama koa. Ianao mba manana ny ampy ihany a, mba manana ny afaka zaraina ihany a, nefa dia ohatran'ny jerijerenao fotsiny ilay fianakavianao. Tena mahantra anie izay ry Richard e! Za nga nampahantra anareo? Dia tsy mba mampalahelo anao ve mijery anay ohatr'izao mavomavo kely ohatr'izao moa ny fiainanao mirehareha be ohatr'izao? Zao izy ry vavy a! Fantatro ny tokony ataoko a! Fa tsy anareo izao mihitsy ny hananatra anah, nareo nge mbola mbola ny zaza mibabeko nareo e! Dia nareo indray ve hanome moral anah? Mahafantatra ny tokony ataoko aho fa aza atao an'izany. Tsy hoe manome moral izay ry zoky a! Fantatray mihitsy izany fa. Eh, tena sahirana anie izay e. Ka na tsy mankaty ary nareo aho fantatro hoa ny tokony ataoko. Ka mba efa niandriandry ihany izay fa toa ohatran'ny tsisy latsaka mihitsy ko. Farany tena tsy zakanay intsony. Azafady e, zao, zao, zao zany no tena marina. Fantaro tsara fa ingahy ange Ramady tsy mitondra na dia ariary aza amin'ireo harena ireo e. Aza mandatsa ry dada. Aa, milaza ny marina aho fa tsy mandatsa aa. Dia tianao ho faty ve izany za? Hein? Ka ny olona anie tsy maintsy maty e. Tsisy niteny an'izany kosa Ka ohatran'izany no tenenin'i dadako. Tsy maintsy Marina maty ny izany olona. teniny izany ry Fa zao Sara a. a, ny harena natao hitiavan-kavana, fa tsy ny atao hireharehana tahaka izao. Jereo reto izay mianakavy, ohatry ny hoe tsy fianakavian'ingahy. Inona no tena tianareo tongavana raha za mbola maika hatory? Zany ary moa no nanaovanao anay. Le tianay hatongavana zany dia tsotra ihany, mba ataovy izay azo ifanampiana amle fiainana. Mba jereo reto ankohonana mavomavo kely reto. Hum voaray aloha ny hafatra e! Fa na izany na tsy izany ary tsy tapaka androany izany fa aleo manaraka mamehy valiny. Dia oviana izany? Mahafantatra ny tokony ataoko ary dada a! Efa mba manantena anay moa ry Richard a! Dia aza manantena be loatra na izany e! Mbola tsy fantatra izay zava-misy eo. Eny ary fa dia efa isaorana sahady aloha izay izay zavatra hitranga e! Misaotra mialoha e! Dia izay izany e! Afaka mandeha amin'izay nareo fa za mbola be dia be ny zavatra ataoko. Veloma ary. Eny ary. Veloma. Efa vita ny sakafo ramose e! Hay! Ho avy aho fa andana toeram-bavato aloha ireny olona ireny. Elaela indray vao nahita anao Daris a! Nga hitako patro fa. Hum. Neveriko fa tsy hanao an'ity asa ity intsony ianao. Ah! Ahoana no tsy hanao ry pata? Hum, dia misy entana nentinao izany eo? Misy ato fa ohatran'ny somary kelikely, tsy mitovy ilay taloha. Fa ahoana? Nga hita fa. Ianao nga ahoana e? Hum? Saiky tratra aho. Efa asa fanao ity ve dia ho tratra ahoana? Eny, hatramin'izay aloha tsy nisy e! Fa tamin'ity indray mitoraka ity an! Saika tratra gendarme aho raha tsy naha-esquive aho. Hum. Saingo teny entana. Mailomailo ihany tokoa aloha fa ny asantsika no tokony mbola ho ela a! Dia izay no nahatonga an'ilay entana kelikely. Fa ahoana no kely nefa izao anie ny fahavokaran'ity entana ity? Eny e, za koa anie mba gaga e! Fa ry zalahy boay kely an! Ny tany koa zany somary ni-traîne kely ry zalahy tsy fantako hoe inona no nahatonga Dia an'izany hono fa. an, maina tsara ve ilay ravinao aloha? Maina tsara mihitsy ilay izy ka. Sao dia manao ohatran'ilay indray maka iny ka ratsy haly izy dia lo daholo. Aa, ilay izy ange fanafahaparako hoe alohan'ny hiakarana azy aty amin'ny ville dia ataovy maina tsara aloha ilay entana. Mahazo matoky ianao fa maina tsara io. Humm, izay izany. Izao an, ilay entanao mantsy tsy maintsy miandry volana vitsivitsy satria hitanao amin'ity resaka confinement ity dia miandry kely tsika. Dikan'izay an, tsy mbola misy vola omeko anao aloha androany. Izany ve? Humm. Nefa za zao patron tena mila vola. Eny e, mila vola daholo ange ny olona rehetra e, fa tsy afa-manoatra isika amin'ity confinement ity. Dia za ve tsy ho ela be? Ho ela be ahoana moa ko miandry ze fisokafan'ny lalana tsika ko! Zay nge nga afaka handao danitra. Dia ahoana zany ry zalahy boay kely efa efa nampanantena hoe vao tonga teo dia manome vola an-dry zalahy. Mba amboamboary ihany aloha ko. Manahirana izany ka. Zao re e! Sao dia mba omenao 5000 aloha za. Mba ny ampahany ihany no mba alaiko amin'izay vidiny izay. Misy anamboarako an-dry zalahy manko ilay izy. Raha izay angaha? Ie raha 5 millions misy ka. Afaka omena anao izany. Eny ary e. Nefa na izany ara tokony halefa foana ny entana an. Ka ilay izy nge patron tsy fantatrao fa miankina amin'ilay vola aty izany no ahafahana azahoana an'ilay entana e. Ka raha tsy dia misy vola dia Iny lala aloha tsiny e, fa. omeko 5 millions izany ianao androany dia amboamboary any e, ahodino araka izay mahamety azy. Dia kelikely ihany izany ny entana raha izany. Eh, tsy maninona ka. Efa ela nga ankizy ny lasa? Ie. Zany e? Dia ahoana ary izany? Nefa izy ange akia nanafatra anah e! Eny e, matoa aloha izy nanafatra dia mety efa ho avy izy izay e! Fa ny ora hiaviany fotsiny tsy hay hoe amin'ny firy. Nga ndry tsy mahalala numéro téléphone? Humm! Tsy manana? Tsy manana. Za nga mahazo mampiasa téléphone e! Hay! Fa ndry moa izany efa ela no niasa tato? Ie, efa elaela ihany. Fa mba manitikitika ny saiko akia. Eny e, sady mandroso ihany aloha f'ianao ve jerijereko fotsiny eto. Sady za vizaka be amin'ilay mitsangana foana. Petrapetraha. Humm. Eny e, resaka antsika roa aloha ity. Fa mba manitikitika ny saiko hoa fa inona marina no mba asa tena ataon-dry zareo ireo e? Dia tena tsy haiko mihitsy aloha hoe inona no tena asa ataony an! Fa taxi-brousse aloha izao anankiroa no niasa talohaloha teo. Fa izao ilay izy ohatran'ny simba daholo izy roa dia ireo mijanona hitanao an-tokotany ireo. Fa manan-karena ankia zareo? Tena marina izany. Fa ny tsy azoko fotsiny an, misy fotoana izy amin'ny maha raita-po azy aminao an, dia izay no itantarako anao an'ity fa tandremo ianao miteniteny an. Eny e, za ve hiresaka amin'izany e. Indraindray hoa izy amin'ny alina be iny, efa any amin'ny amin'ny 12 alina any na mahery, efa tena matory daholo ny olona, dia velomina ny tôbila dia lasa izy any. Indraindray efa akaiky haraina izy vao miverina eo, dia izay mahatonga anazy matoritory ilay amin'ny sivy iny, fa tsy haiko mihitsy hoe inona ny ataony any. Andry akaky ô, sao dia mba manao zavatra ratsy na aferafera ratsy ky izy a! Ka izay ange no lazaiko anao, izay mahatonga anah mety tsy mampiasa telephone fa za ato an-trano tena feperany be amin'ny zavatra ataoko, rehefa misy olona mitady eo am-bavahady eo an, Tena fanontaniana izany, izay vao mahazo mandroso, raha ao am-pandrosoany ary. Fa ry zareo aloha dia tena manam-bola a! Rehefa misy zavatra tiany sy tadiaviny dia tsy maintsy azony izay, n'inon'inona mihitsy no tadiavin'ny vady aman-janakany dia tsy maintsy azony. Ka izay indrindra manko no nahatonga anah nanontany an-dry an'izay. Izao madama, feno zava-miafina be ato amin'ity tranonay ity. Tena na za manoloana anao izao ary fanina ihany aho. Fa izany hoe ny tena moa mpiasa, ny tena tsy manana dia tsy maintsy miafy ato. Fa misy inona koa ky? Tena tandremo nge hoa ianao mitatatantara an'izao aman'olona fa tena vitan'iny anie ny mamono anah maty e! Matokia isan'andro iny fa za ve adala e! Misy efitrano iray izay ho ato amin'ity trano ity. Tsy avelany hidirana, tsy avelany fafana, tsy avelany vohaina, tsy avelany ampirimina. Mihidy lakile be mihitsy, tsara hidy be mihitsy. Nisy fotoana aho nifoha maraina, maraindraina izay aho, tratrako izy nampiditra baoritra be dia be tao anatiny tao. Tsy haiko hoe inona ary hoa ireny. Sao dia mba mamorona koa ary ndry ity fa mampiresaka be eto. Tena marina izany e! Sady aok'izay aloha ilay resaka fa izay tamin'izay izy. Eny ary e. Tena vaovao mahafaly ry mama. Vaovao inona izany anaka? Vao avy any amin'i Richard mihitsy aho izao. Satria izay tamin'ny herinandro ilay tany. Dia nampiantso an'ahy izy dia izao no teneniny hoe hanome fanampiana antsika tsy mijanona mihitsy hoe izy manomboka hatreto an. 100. Isam-batan'olona, isan-tokantrano moa izany fa tsy hoe isam-batan'olona e. Izany ve? Ie! Isam-bolana io an! Marina ve izany retsy? Ô ry mama, raha tsy izany ve faly be ohatr'izao? Fa niova nanakory koa ity Richard? Noteneninay izy mama dia niova. Ity aloha nenareo. Hay! Mba avotra kosa anie izany anaka marina. Eny e, raha etsy be izao. Hay! Tena faly aho marina e. Dia hoe toa isam-bolana isam-bolana ve le sa androany ihany? Isam-bolana isam-bolana hoa fa mama ve ahoana? Dia izao, ajanony amin'izay ity jus anareo ity fa ataovy mahampy iny indray etsy iny. Tena marina izany, ho tsitsiana mihitsy ity aloha dia ity indray aloha izany no mba hohanina-ko. Tsy maintsy hanana ihany koa tsika ko. Fa na izany aza moa mba mananao zavatra ihany nefa reraka any raha ohatra ka hoe mipetrapetraka izany mora Mora osa? Eny e, ataoko misy tany io dia mba afaka mambolimboly eo ihany ianareo roa e! Nenay izao ny eritreretinay a, atao hanokafana varotra ity iray hetsy ity, fa mbola etre, mbola dinihana hoe inona angaha ny zavatra tena mandeha e! Dia ny kam, karama kely maro a, iny no tsitsitsiana ho an'ny eo, fa ity aloha ezahana mihitsy a, hanaovana varotra dia mba ezahana ampitomboina eo e! Tena mety mihitsy izay kia. Araka ny teniko tamin'i Dry teo hoe hanaonao zavatra kely ihany any amin'ny vady fa izany hoe tsy hanao zavatra mandreraka be loatra ohatran'ilay teo intsony. Ka izay mihitsy e. Teo izay ihany anie tena reraka izay nahatonga an-drainareo marary lava iny. Za foana no mandeha mivarotra satria tena reraka izy. Izy izany an no mikarakara an'ilay jus ao an-trano ao an, dia ako mandeha mivarotra. Niaraka ihany aloha anay hatramin'ny voalohany fa rehefa tena reraka izy dia aho irery sisa nandeha. Dia ajanony amin'izay aloha izay. Avotra antsika mianakavy ary mety mba ho hanan-karena ihany isika mama. Veloma ny fahantrana. Tsofiko rano mihitsy indrindra nareo zanako mba ho hanan-karena fa henjana ange le tsy fisiana ry kala a! Mba hanaraka ny dian'le risa kely aby ianareo. Ohatran'ny manofy aty ireny ny marina. Hita hoako. Ty vola be raisintsika roa e. Za hoy ianao tena faly anah tamin'ny nandray an'io. Latsahan'ny fanahy masina angamba ity Ohatran'ireny le resaka hoe nahazo volamena be mibolongana be ireny ko. Humm, tena marina ny anao. Inona ary no nahazo an'le risa niova be tak'izao izy? Ee, de isaorana Andriamanitra fa ze fiovany any aloha alao any fa zao ny ahy no eritreritro amin'ireto vola. Aleo mba asiana fety kely aloha na izany aza e! Ela nefina tsika. Marina mihitsy ny Andro anao. kely sisa ty ve dia mbola hiafy ihany fa Zay mihitsy. mba tsara manao fety. Eeh. Dia inona no metimety aminao aloha? Ny ahy zao ny tiako a, maninona re zany Sao dia mbola tsisy tonga ao an-tsaina? Eh, tena ohatran'ny tapitapakola re ratsika. Tapohany be. Inona re zany? Manao fety e! Ah, aleo mba ataontsika henakisoa iray kilao, antsika roa. Zay ve dia lanintsika aby? Ee, atao izay halaniana azy fa ela tsy nihinana ny kibo. Andry Zikako, tsy hivala-kibo amin'izany ve ty ianao? Ee, ka angaha moa dia atao matavy be tahaky ny inona ity izy? Tsy atao côtelette? Ee, izany koa izao mety izany, mety izany. Dia asiana jus kely, sa aa tsy atao an'ilay jus ilay ambarintsika fa mba ilay amin'ny tavoahangy ireny. Ie, mety koa izay. Ireny izao mbola tsy sotroina mihitsy. Ee, asiantsika pizza. Ie. Aa. Tena mety izay. Izany izao tsy mba nohanintsika mihitsy. Fa ianao no mandeha hividy an'izay fa avy e, andeha ho eny. Tsy mbola teny amin'ireny toerana ireny aho menatra. Tsy aleo ve ianao e? Ianao izao mba tanoranora no za. Sa ve ny ankizy no iarahana any? Ika mba tsy hifampizarana aloha fa tsika roa irery ko. Eny tokoa kay. Izay nge, izay mba eritreritro. Sa Andao hiaraka. ary e. Fa ny tsy fantatro fotsiny hoe ohatrinona izao ny vidin'ireny pizza ireny. Ko tonga eny dia anontanianako. Kay. Nga mbola nisy nihinana ko hahita izay vidiny? Ndao ary e! Veloma teo ny tsy fahampiana reniny a! Tena loza ry dada a! Vaovao ratsy. Fa ahoana? Nalain'ny gendarme tao ry Lerisa mianakavy tamin'ny maraina. Vao haingakaingana teo moa izany e! Inona ity lazainao? Tratra nanao aferana rongony hono. Ny entan'ny zareo ara noraofin'ny gendarme tao aby. Maty Andriamanitra o! Tena loza ry dada sady afa-baraka ny menatr'olona. Saika handalo any amin'ny zareo aho manko fa misy zavatra saika nilaiko azy izay kay izay ny zavatra natrehako tao. Dia tonga dia nihazakazaka aho nankaty aminareo aloha. Tena loza tena tsisy ohatr'izany. Ity no tena hoe sady maty ny menatr'olona. Raha tsy ianao no nahita maso an'izany dia ohatran'ny Za tsy mihitsy no mampino nahita ny namoahan'ny gendarme azy tao. Vory ny fokonolona loza ianao fa nga tsy loza. Tena marina e. Omeo rano kely aloha fa marary izany an-dohako izany. Calme ihany aloha ry dada a. Maty aho izany. Aza taitaitra izany hoe eny e. Izy moa tsy maintsy nitenenina taminao ihany fa. Atao ahoana ny hanafina an'izany aminao? Loza marina, loza marina, loza tena. Kay izany ry dada ireny vola nomeny antsika hatramin'izay ireny tena vola maloto daholo. Eieieieieiei, tena marina ve izany Izany e gaga tsisy mitsangana mihitsy ny zavatra rehetra rehetra izay azo avy any amin-dry zareo e! Ohatran'ny tsy potipotika izany ilay vola kay moa izany vola tena Ka izay izany mahatonga an'ilay hoe azo amin'ny makarakara dia mivoaka amin'ny clodoka ko! Izany ange. Dia inona ny ataontsika amin'izany loha e? Dia ho any amin'ny gendarme izany mba hanatikanina ko! Dia hanatikanina dia izay? Inona moa ny azontsika atao afa-tsy izay ry Dia vola? hanatikanina mandra-paharoviana koa nga tsika manam-bola be hanaovana an'izany? Ny antsika aza aty manahirana. Ie, mbola misy 30 aloha nenay ato ny tahiry. Aa, tehirizo ho anareo izany lokony ity ary izany izao tsika tapaka indray izany ny vola miditra. Tsy aleo tsitsitsiana izay kely eo an-tanana aloha. Ty dada ty koa izany toa fa ahoana? Calme aloha dada. Resahanao ko. Mangovitra aza andry kala voangy a! Calme hoa aloha fa sao manino maninona eo koa ianao ko zay vao ho loza. Tapaka ndray ny fihinanana zany a! Zany eo ihany fa ty fahafaham-baraka antsika mianakavy iza no tsy mahalala antsika hoe fianakavian'i Lerisa. Hii, de iza zany zao miandry ny tananany ao? Inona fa tsisy? Ka nga le mpiasa reny tsy ao e? Toaka ireny miparitaka aby vao nahita an'ilay gendarme tonga teo fa samy nanavotry ny ainy koa. Ka sao dia hamonjy ny tanàna ao ary aloha zany tsika e! Ohatra Ny hoe tanàna nareo. ve no vonjena sa le risy e? Ohatra aloha ko avela hiahaka ao kosa ve ny fananana? Zay no ananan-kavana mba hiandry ny tanànany ao. Inona no tanàna ao andrasanao ry dada? Ny tôbila ny rehetra reny aza efa lasan'ny gendarme tao daholo. K'izany izany tsy ny trano be sisa no mitsangana ao? Raha ny henoko aza toa ohatran'ny hoe ataon'ny fanjakana lavanty hono le tranoko. Inona hoe ry Voahangy? Tena marina e! Zay zay aloha ny siosion-dresaka nandeha teo fa tsy haiko izay fahamarinana e! Maty aho zanako. Tena zava-doza. Inona ny ataontsika amin'izany ry Voahangy a? Tsy hitako dada izay atao amin'izany e! Loza! Mama hum mba vonjeo vary iray kapoaka aloha mama fa tena tsisy arotsaka mintsy anay eo. Fa ahoana ry kala? Tsisy hoa. Fa angaha nareo tsy nahalafiko tamin'ny menaka indray androany? Tsy misy fotoana ilay izy mandeha, misy fotoana tsy mandeha. Androany izao dia tsy nahalafo mihitsy ko tamenaka na 200 ve no azo hatrany. Ka inona no ataoko anareo eo fa ataoko mitovy ihany izao antsika. Mba vonjeo aloha mama. Tena marina raha misy mihitsy ao. Saika roa kapoaka aza no alaiko. Raha mba Androko misy. ve manakory e? Zany ve dia tsy ho fatratra? Noana ny ankizy. Tsisy hoa ao. Rainareo aza zao lasa nitety jus ihany. Za ty tsy afaka nandefa andray ty ny narary ato an-trano. Andry kaky ô! Dia aia indray zany mama no ahitako vary hohanina? Tsisy! Za anie tsy maninona e, fa reo zanako reo. Za zao ty a, mila mividy fanafody ozy ny dokotera. Fa marary inona koa ty mama? Ohatry ny fampanina zany aho de tsy haiko mihitsy fa reradreraka e, angambany le nitapohan'ity le niasa indray le nanao jus ty de reraka. Mafy koa ny mahazo antsika mianakavy ka. Zatra an'le mba niadana teo tsy nanao ininona ity lasa ndeha hitety jus sy ah za fiaretra tory amin'ny alina zany any kala firy alina anie vao matory ato. Vao maraina indray dia lasa. Ie. Dia izay niteneniko an'io hoe nitapohan'le niasa indray dia izao. Mitovy ihany aloha tsika e. Zay anie mama no tena marina mitoto toto. Mitondra an'iny kitamenaka kely iny. Mitety varavarana. Fa tena tsy misy fotoana aloha izy mba ahazoana 2000, 1000. Fa ny androany a. 200. Nahoana aloha raha makany Androvangy e? Aa, leo be a, izy koa mitovy ohatr'izay koa. Sao izy mbô nisy tahiry kely le vola taloha reny ka. Tsy manana izy e! Raha mba teo ihany izay Richard a! Mba nisy nodraisidraisina kely tsika. Zao tsika mijaly ry mama. Ndry ty koa! Efa hita fa fidiram-bola maizina ve dia mbola ho tohizana ihany? Tsy aleo miaina ohatr'izao ihany ve ry kala? Tsisy ohatran'izany hoe miaina amin'ny fahamarinana izany na dia sahirankirana aza ny tena. Rena re teo. Mamôna. Reto avy ny niangaly ny tantara. Solofo, Mbola, Iaina, Eva, Simonety ary Sahondra.